Lafim-baovao ahafantateraka hatrany raha ny tombatomban'ny JIRAMA dia tokony tsy ho hisy intsony ny délestage amin'ny farantaona sy ny fitsenana ihany koa ny taom-baovao 2024. Ny délestage izay fahatapahan-jiro inina atao noho ny tsy fahampian'ny famokarana tsy voafehy kosa nefa ny faharatsiany andro izay miteraka an'izay fahatapahan-jiro izay fanadihadiana avy hatrany. Ny délestage aloha zany eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo dia tsy misy ampy zany aloha ny tanjaky ny herinaratra zaraina eto amin'ny réseau interconnecté Antananarivo fa ny mety hoe hisehon'ny fahatapahan-jiro ngambany dia hoe vokatra satria tsika amin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratsy zao dia ny toetrandro zany aloha ny fahavoazana teraky ny toetrandro zany zay zany aloha dia tsy ho voafoy mihitsy indrindra zany ireo transport manerana ny tanàna ireo zany misy zay zany averimbery foana misy an'le fil miaro azy iny amin'ny tany misy mangalatra izy iny dia rehefa tonga ny fahaorana dia hiata mivaratra dia le transport fotsiny mianja andreo nefa ny irantsika malala fa ny transport anankiray zany mitondra faritra ngeza be fa raha hoe amin'izao fety zao zany amin'izao tsika tsisy ny délestage ampy mitanjaky ny herinaratra tsy nzaraina.